Iza tuvo palimpiny anarandrany anareo Mitsangano fasana kikasikara Iza tuvo palimpiny anarandrany anareo Mitsangano fasana kikasikara Tompoko lasy tompoko vavy raha mpanjony tapapitana hono mitango tao Tandrifimaso raha mpiasa verempo misambotra aloka ankodimirana farany vimpitandrotsy anika koa nefa tao akafana hanitrondro ihany anjominareo sa anika ozy ny filaza miaraba sy mirary soa amintsika mianakavy any anivon'ny tokantrano tompoko tafahona soa matsara indray atao anatin'ity zanam-pandarana havo tafo ity mbola ohatrany hoe mbola mena hoe saika iteny aho aloha apetrako kely ty iPhone 14 ako ty ny ranjelonina ihany hoe za no malaza e za no malaza dia mba manara vaovao tsika e sa hoefa tara vaovao tsika fa efa tamin'ny tapabolany andretrarehetra zany dia zava-miodiny eo amin'ny fiarahamonina avokoa manao ny soavatsaraha tenaandriamanitra indrindra tompoko amintsika tsirairay avy any anivon'ny tokantrano a faly tafahoana faly tafaraka indrindra ihany keo amin'izany faly mifankahita aminareo isam-baravarana isan'nytokantrano manoloana ny vata fahita lavitra na ny inona moa zany ny vata inona ny filazantsika ny radio zany fandrenesa-peo onja-peo valo amin'ny valopolo teboka valo zay ahafahanareo mandre anay amin'izao fotoanaizao raha fahita lavitra ny jerevanao anay dia zao mbola amin'ny dimy ora mahery kely monja ety amin'ny trano fitenenanay a fa raha onja-peo kosa no enonao a dia efa mivalo sasany alina indray zany zao satria amin'ny alina vao miverina ny fandarana ho arinany tantara rehefa lady ariva tahaka an'izao a eto valo amin'ny valopolo teboka valo kolo fm zay a ny fahita lavitra kosa dia ny kolo tv efa mazatra anareo loatra mandeha manerana ny madagasikara ity fandarany ity amin'izao ora sy fotoana hitenena antsika izao a indrindra ankeo anatin'ny pejy ny facebook kolo tv fm ofisialy zay no pejy ahafahanareo manaraka na izany a mandefa na ny pejyny kolo tv fm matsirabe mandefa ny pejyny kolo tv fm tomasina totazako mandefa n'izany daholo ny ino tizy ity ny mpiara-miombina antoka rehetra zay manaparitaka n'izany fandarana zany manerana madagasikara raha canaly plus ny jerevanao anay dia hitanao amin'ny chaîne 201 izahay raisoroanjato no ahitanareo anay amin'izao fotoana dia faly zay tafaraka aminareo eto indray a manana didinika resadresaka mandritra ny ora ray sasany isika mianakavy ahafahana mba mifampizara kely an'izay mahasoma atsara indray inona moa saika ho teneniko teo mahakasika an'izay resaka hoe tele ny page sy ny tariny izay andehanan'ny fandarana zay a mandeha manerana an'izao tontolo izao ihany koa fandarana ity manerana ny tany fa tsy hoe manerana an'izao tontolo izao hoe mandeha manerana ny tany izy ity satria marobe no manaraka amin'ny pejyny kolo tv fm ofisialy a na ny ivelany any izay kopahatanana manokana amin'izany nandefa tahatitra kely taty aminay taty dia kopahatanana manokana ho anareo mpanaraka sy mpankafy rehetra na ny namana na ny avana na ny olompantatra rehetra na ianareo zay mpankafy any ivelan'ny ranomasina any dia iza moa zay ny avy any canada zao nandefa tatitra tao ny any quebec zany na ny any vancouver samynazahoko resaka kely avokoa dia kopahatanana tompoko nareo any canada any ny any suedy ny any stockholm any dia maromaro ihany koa ianareo indrindra ny ao a suisse ao ny aty allemagne aty ny ao a lugano maromaro ihany koa no hitako nandefa resaka kely tao hoe zay aty dia tena eto tsy miala mihitsy raha vao tonga ny fotoana ny ao a frantsa moa amin'izany dia efa tsy lazaina ntsony indrindra ny aminareo nosy kely rahavavy etsy a la réunion maurice mayotte seychelle amin'izany a ianareo koa dia tena marobe ny mpijery sy mpanaraka amin'ity fandarany ity indrindra ny any amin'ny tapany atsinanana be any maromaro ianareo misy mpikambana ato amin'ny vondrona zay tantanany tenanay mihitsy aza moa ianareo any atsinananana any faritry chine japon ny ao indonesia manodidina rehetrarehetra ao sy ny any inde ny any indy koa dia maromaro koa ianareo namana inona moa fa dia efa mahenika antsika zany misampana ohatra ny lala kely isika enika antsika ny lafo valo
dia mahafinaritra izany ka dia izay indrindra no anaovana ny kobatanana firarintsofeno anareo tsirairay avy tompoko engane mba hatsoresitosika olona any tanin'olona any fa tena iroborobo ny zavatra izay atao horeharehan'ny firenentsika horeharehan'ny tanindrazantsika indrindra ihany koa horeharehany ambatantenantsika tsirairay avy ny ankonana sy ny anatrehana amin'ny fianakaviana dia mba samy havita ny atidy manandrify amin'ny tanindrazana daholo kosa izay moa izany ny fanarahantsika satria mipetraka le teny hoe aleoko ianao tsy nisy sy tsy ary toy izay tsy havita soa amin'ny tanina be dia mba samy mba miezaka kosa mba mitondra an'le hoe inona kosa ary mba fampandrosoana hoetiko ho an'la tanindrazako fa sao dia hoe mitoetoe-pona to volon'orona hono fa tsy mba mitoe mahatsinjo to volomaso na mitoe mitadidy to volontsofina fa mitoetoe-pona to volotratra kay moa ka zay le fiteny mitoetoe-pona to volotratra jerevana tsara ao anatin'izay hoe inona zany ny zavatra mba hoe raharaha taty ivelany taty a nandritra ny firy taona ihona ny mba sosokevitra mahasoma tsara hoetiko hoan'la tanindrazako anaovako zavatra kely amin'ny tanindrazana zay ny andohako na ny any ambanivohitra na ny eto Antananarivo na ny any amin'ny fianakaviana ny any amin'ny ray aman-dreny mba hahafahana manampy satria tena enjana tokoa anie la fiainana eto Madagasikara amin'izao fotaona izao hoe ary raha mijery ny olona manao passeport atsy oay isan'andro isan'andro raha ataoko hoe dimanjato olona kely angamby zany lazaiko zany te hiala daholo le olona alohan'ny olona mipatraka satria nao tsisy maminy tsony eto ka zay koa no naperitseritra hoe sao dia eto ve ny tena tsisy maminy sa ataon'ny olona koa zay tsy aza hotsika maminy eto dia anazy sisa tsy haiko zany a eritreritra daly zany anazy zany tsy haiko zany narevingatra nakatra amirevy alefako ihany aloha ny resaka mba ho tonga any ampoto tsofiny tsy natao hoe ho aniza loatra fa zay mandray azy eo ny tompony e zay anga mandiko tenenina ohatra ny lasa naperitseritra anany nahitan'izay zavatra izay hoe miala daholo tokoa ny olona rehetrarehetra rehefa anontaniana le ray aman-dreny mandefa zanaka any an-dafy de hoe fa maninona moa izany ny tena hoe izay ny laharam-pamianao tena tsisy antenaina ntsony eto Madagasikara tsisy avy eni reto tena tsy tafavoaka ntsony mihitsy la zanakay ray eo alohanay mahita azy any an-dafy izy indray zao mba afaka mandefa volakely manampy anay aty mba ohatra zao moa enjana zava-misy zany ary tena hita sitazana mihitsy zany tsapa mihitsy ny tena anina am'izany amin'ny lafinyindray ianao te hanometsiny hoe dia ilozanareo ve zany la tanindrazana rehefa mahantra ilozanareo la tanindrazana rehefa mihina ny fatiny tsy mba hiaraka andeha hiady amin'ity zavatra ity ve atsika amin'ny lafinyindray koa nefa tena hoy zay ohatra n'ny marina ihany koa la anareo fa tena enjana tokoa raha ny zava-misy eto an-tanàna tena tsy misy mandeha amin'izay loanina ny zavatra rehetra isaky ny rafitra mihitsy manomboka any amin'ny kely indrindra hatrany amin'ngeza indrindra tena mampikaikaika mampikaikaika tena atao hoe latsaka nyelanelany tahaka ny kaka isika ty atr'izay to ohatra nanao boka ny hinakitoza ny fihinanana dia lavorary fa eto amin'la manalakaka zao no ady mafana zay ny zava-misy banga very antso izy ny obolana ny okenda amin'izay zao ny ampoiziny satria dia tena enjana tsy hahitanao ntsony mihitsy hoe aizany mba misy mangirangirana kokoa amin'izao aizany mba misy irerendrirana iorirandriranana kokoa amin'izao fa tena zay rehetra le to sahona maneno izy ny irandrasytefa zay rehetra le to sahona maneno ny vitamila anenenanao ny feo miantso tsisy mba miaino hoe tsisy valinio hatramin'izao tsikivy anefa ianao izy fa mikaroka hatrany ny lalana izay zoranao ny vitanao rehetra tsy mba maty akory zany fa hita raha fana ny hoavinao inona tokoa ary le hoavintsika voataratra zany amin'izao fiainan'izao raha zao vaninandro iainantsika zao le tena fiainana andavanandro le any amin'le aty vilany marary mihitsy zany zao no jerevantsika le hoe raha misokatra ny vilany dia hitiny ao anatiny raha miteny olona hitany ao am-pony firifiry ny tokantrano mbola mahita ny amin'ilay irandravelo Jean Baptiste hoe ny mba ivimbinana ny ray kilao mety efa iova va re ny tonkiri ny zokoberanty sa ahoana amin'izao mbola mipetraka ve no ivimbinana ny ray kilao fa tena amin'izao zany ianao raha mahita hoe fefa kilao zany raha mety efa isaotra an'andriamanitra sy ny razana mihitsy fa tena mampikaikaika e ianao le mbola tahina ary amin'izany na ohatrany hoe mbola mandehandeha le zavatra mihitsy fa tena ny olona rehetrarehetra zany akoatra an'izay dia ahoana enjana mety hoe hatramin'izay raha mbola mba nisy hoe intelo isan-kerinandro nihinan-kena mety ohatra hoe fefakilao dia rehefa lady vao mba mety miakatra kely hoe atsasany fa zao mety tsy misy tsony zany fa lady sisany fefany nataontsika moa zany izy ohatrany hoe taratra koa zany zay fomba nijerevantsika zany hoe rehefa mihinamihinan-kena dia ohatrany hoe afaka
Fa milafinay moa raha jerena milafiny ara-pahasalamana zay de hoe ny merimihinan-kena tsy mahasalama. Nefa ny hena dia mahatsara nify. Fa ny merimihinan-kena nefa dia tsy mahasalama. Nefa ampy ny tarafantsika hatramin'izay mihitsy zany hoe ao. Samy hafa kosa moa zany hoe miditra any an-trano dia hena be raha ivilany. Sy ny hoe miditra any an-trano dia anana be raha ivilany. Dia eo kosa dia ampy tarafany zay ka zay le ataoko hoe hienjana lay izy matoa tsy misy tsony zany. Zao zao na nanana mpiditra mpianatra ary le ray aman-dreny tsapany le fikaikaika an'le olona eny amin'le fiarahamonina tena hitanao mihitsy hoe mifono vy tena mifono vy mivadika poketra ho hita raha jiaby zao mibezy amin'ny maro fono vy zao tsisy mba rendrarendra kely tsony tsisy tsony hoe hikendikely dia mba mifamanga amin'ny fianakaviana fa misy mamanga ary amin'izao dia lagy ianao dia tonga ndray koa reto fa tonga dia mipetraka amin'ny fanontaniana fa roviana moa zany nareo zao mody enjana lisy tsy fanomezatsia ny zavatra rehetra ka inona moa zany fa tsika ity ohatrany hoe karazany inona re zany hoe mainy avynatsangana varesa inona ny azo ilazana azy a mety tsy isika mianakavyko nefa ny mainy avynatsangana satria tsy isika rehetra ihany koa nanangana an'le afo a fa ny olana amin'ilay izy fotsiny dia zao rehefa tena may dia niarana andorony rehetrarehetra ny sasany nanangana afo tamin'ny nanao dorokely dorokely nanandrehatra lavajezika tsy ovy ny rivotra kay niara-mainy tanàna ray manontolo azonareo zany resako zany e aiza koa dia hoe tsy ho azonareo zany fa aloha mba na raha misy tsy mahazo ara dia tsy maina aloha moa dia ataoko hoe zay mahazo mahazo zay tsy mahazo arako aza tsy azonareo zay mahakasika an'iny aloha inany ankoatran'izay dia anasokadina kely an'izay lafin'izay mihitsy aho hoe ianao le hiady eto amin'le tanindrazanao anao zay atafa an'le tanindrazanao anao zay apety an'le tanindrazanao mety ozy nareo amin'izao fotoana aloha hoe rotsabilina ivelan'ny vala ve zany ataony riankoho ay zany sa hoe tsinjaka ivelan'ny kianja satria hoe tena henina ntsony ny ady ataonao eto amin'ny firenetika fa zao aloha ny zava-misy eo zy ny any za miteny aminareo hoe tena mbola kelikely finoana fa tena be fanantenana tena mbola mahita zany hoe mbola zavatra azo amboarina tsara daholo mihitsy ny rehetrarehetra fa mila ny finiavan'ny tsirairay fotsiny sy ny fahasahina tena fahasahina ihany koa ao anatin'izay tena hoe fitiavatanindrazana feno hoe vonona ho an'ity madagasikara ity hatramin'ny farany na oviana ho vatona ny aina ny sorona naniny ndao ho an'le taranaka fa tsy hoe zao izy zao dia avelantsika eo amin'izao dia iraviravy tanantsika dia vo mainka sinona moa zany tsy ohatrany hoe nandatsaka kokely tany akady nakafanany kary sa nandefa zanak'ondro tany etevana nakafanany ambody fa mila tena hoe atramin'ny farany ataonjezika akady io aina ny fetra e zay moa zany nyanahy zay foana nytargetra efa napetrako zany hoe miatsika hatramin'ny farany fombandrazana ny lalana hitondrantsika ary zany fombandrazana zany tena betabe ny zavatra azontsika atao anatin'izany ahafahana mampandroso sy mampivoatra nyity firenena tya amin'izay hevitra mahasoa mahatsara rehetrarehetra ozy ny sasany hoe atody miady amambato hoe hazo miady amin'ny vy e anina rehetrarehetra fa za zany miteny aminareo fa misy koa ny hery tsy mahaleon'ny fanahy zany koa mbola tontolon'ireo gasy razantsika ireo zany tsy ninona rehetrarehetra ho avy zany amin'ny fotoana mahasoa mahatsara zany dinidinika isan-karazany zany a atsipitsipiky fotsiny any aloha zany a dia anjaranareo mba mandraindray moramora raha hitraiso moramora any akoatr'izay inona koa ny malaza mbola ao anatin'ny vanim-potoana famadinantsika ny volana aloha zao dia tsinana miakatra tsara mihitsy zao ny volana any ho any amin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana septambra any izy io no feno ka ny famadiana zao mbola tena ao anatin'ny tsara mihitsy zany teo zao nisy niditra zao tamin'ny zoma zao a namarana azy androany alahady a amin'ny larobi ndraiky io zao dia efa misy indray indrindra any tanàna any eny a amin'ny fariparitra andramasina ambomiadana mandro soa manodidina rehetrarehetra iny zao amin'ny faraiky ambin'ny folo ny volana septambra zao amin'ny larobi zao dia efa misy somatsara indray ihany ko a mihetsika indray iny lavatsahatsinahanany iny aty atsimo aty koa zao faritra karatra ny andrevana karatra iny koa zao mihetsika daoly amin'ny larobia ao anatin'ny andro sika zao e ao anatin'ny andro ka makasikasika an'izay no lohahevitra tiako ifampiresadresahana kely zany rehefa av eo satria petraka foana zany le resaka ihany koa ahoana tokoa moa zany tena fandehan'ity resaka hoe fitahinin-drazany ity e ahoana zany le hoe mivavaka eo anatrehan'le hoe fitahinin-drazana ianao mivavaka nefa ianao miandro fitahinin-drazana ahoana ny fomba isehony zay ahoana nalàna fa mitahamarina ny razana inona ny tokony atao amin'ny zavatra rehetrarehetra zany dia ny odina atao amin'izay ny akamaroan'la fanontaniana akoatra ny kipitsopitsony kely makasika ny famadiana moa zany nareo efa betabe ny loha hevitra nataoko momba ny famadiana fa tsisy jerenareo ngamba reny
Jadi dia waktu kamu saya lihat ya aku ya, aku nemu sanksi untuk neto nih famat saya, ini untuk neto firuva, nah ini nu fanta tahun davra, ini kita untuk neto, nih san fantara nih fa firun, kita mau bazan tuh. Ranum kata nih neto nih nambah full seru riva nih kata tom kultivi, ya kata mau full seru riva falton saya, falton saya. Isa ton andre saka famatia na fona ya, patsy rendene, renege lewe ato takantia, tanan fena na tutia na lasa, panzin na nuavi. Tsia vela amat to tsikia na lasa, tsia fa tsikia msukar, kane fa yan kiu tsia vela tsikia anamai vana tsikia nuavi, kana ri tsikia na lasa. Te bakaruan de zava trende batsy rene, aza malaki sa ira na faravo tsy mafu fulamit, tako treno te manta faria, ratsy mafu tana na aluti shiku trakaka reno te tsy mahazo trondro, zele isefa, aleva leva kiana luzan de zaka zany de zao, tsy mana zava trape zaka wapitai na luzo voluan zao a, fa tsy atra takan tsy apura manif tawulan de na, ande uvelum kiel ne tsy vovelo kteto ni shul saina teo ni ordinatera, shul saina wona mo ni ordinatera. Tsy voavelo teto satria fa tonga lelera tonga dia valefa azo tonga dia kapo ihany aloha ty fa rehefa avy eo velomintsika dia asady amelona izay atao izany satria fa ako mahita ny dindinika izay hoentinareo sy ny tariny a no andefa hira kely vetivetsika aloha hitsofohana makany anatin'izany loha hevitra izany a dia tonga dia efa mazava ny dinika rehefa avy eo inona ny hira alefantsika eto a hira mahafinaritra anahy loatra izy ity ho a na no mijery an'le lohany raha mahafadrahona le tsy mety haiko moa le izy le mivilivily avy avanany ary dia mahafinaritra mihitsy amin'ity hira anankiray ity efa nalefako teto amin'ny avy tafa izy ity nisy fotoana fa omaly mitamberina kely tamiko indray le fahatsiarovana ny ray aman-dreny be raha mahafadrahona sy ny fampianarana izay anisany tena nomeny betsaka ny tena ihany koa tao amin'ny radiom-pirenena tamin'izany fotoanaizany a be dia be ny zavatra ny fanakalozana taminy dia nitamberina kely indray le fahatsiarovana maly dia ohatrany hoe mijery ianao izany hoe nanahoana ny ako ny taty aoriana sy ny tariny ndrisy e zary nofinofo sisa zay no nataoko rakitra kely tao androany zay hoe tena zary nofinofo tokoa sisa aiza ho aiza nitohy an'ny zavatra rehetrarehetra am'izay ezaka mahasoma tsara ho an'ity tanindrazany ity fa be ny efa nymatimatesan'ireo ray aman-drenyreo dia andeha atsiaro kely ny raha mahafadrahona isika reny olo reny moa zany dia tonga am'le fiteny hoe mpanakanto tsy maty ireny fa matory satria ny zavatra navelany dia mitoetra mandrakariva mety ho ratsiratsy ny sary fa andeha isika rehetra hiara-iombana ihany na ny tononkira lazainy na ny fihetsika ataony na nina mba hifampizarako aminareo fa ny aminy inona ntsony moa ny aminy ny saogany foana ny laniny raha mahafatrao andao hitoady ary mijorana melysoa dia lazaindreo fa hoe vasala tsy olona vitsy fa be no lazaindreo fa tsy ampikle lalipaosy tsy mahavita azy fa mivongana tomokinazy naverika an'ilay vavaka miantso anareo ary razana manatreka vy mba mitazana ity raha ty sao manahirana sao misopirana ary sao mitongilina fa ny aminy inona tso zany ny aminy ny saogany foana ny laniny etsoko anareo ary razana manatreka vy mba mitazana ayhay manahirana zeke misopirano fa inona tso no mony aminy saogany foana ny lanitra Sogal pon alan kuda, sogal pon alan, sogal pon alan kuda. Kalau lu lu say sa, aku nak kalau kita pram, ya kita kasih nanti retam, kasih cuci bolu nuku retam. Kamu harus kerja macam apa? Kalau saya nak pun nanam, kamu sana yer nak paritak, say sa pun dia nak perutan ya. Cuma nak Sabu play boss kicking. Fancy no go down for lava. Sing that to my love for lava. This is a jalam zai. Bal big up to the lava. Sukanare warna tena manate kami tata jana. Ay ay manayirana. Hehe mispiralo. Kain na turunam. Sukan ko na lanjo. Sukan ko na lal. Sukan ko na lal. So bad.
fahasalama tsy olona vitsy fa be nolazainy fa tsy amiko leny lalipaosy tsy mahavita azy fa vongana tomponazy e tsy fanareo arazana manateka vimbampitazana ay hay fanaivaka eke misy pirano fa inona tsompony amiko zokany foana ny lanitro zokany foana ny lalitro zokany foana ny lanitro Inona tsony moa ny aminy ny sokany foana ny laniny anjaran'ny tsirairay no mitsakotsako an'iny tonkiriny fa betsaka ny zavatra azo anoritana an'iny a hoe inona ny tiana ho resahana inona ny tiandra mafa ho tantaraina indray amin'ity hira anankiray ity betsaka ny hirany fa iny anisan'ny mba nitsongaiko manokana mihitsy satria mba tena nahasarika iny fihetsiny iny e iny fihetsiny iny mihitsy mba nahafinaritra zavatra tsy de efa hita ireny ary tsy misy mpanana ny fihetsika tahaka an'ireny a andaontsika hiditra avy hatrany ato anatin'ity loha hevitry ity a petraka foana manko zany le izy hoe rehefa madiana foana ny asiana olana rehefa madiana foana no ohatrany hoe nafinaritra aloha dia zao na iza mivoy na iazahana moa dia asiana pejy matanjatanjaka kely miresaka hoe miandanja mpanaova madiana dia zao sasara ny olo ko ariva ny andro ny olo lara vao mainka nirodirody nanenjika daholy amin'izay hoe tena andao fotoanany mihitsy zao fa andao akaro ny zavatra rehetrarehetra alefa azo araka ny tokony ho izy mihitsy a dia mahafinaritra misaotra anareo fa tafita mihitsy ny afatra mba tsy miteniteny irery zahay ety amin'ny fahita lavitra ety nampirisika anareo hoe aza mividy lamba tavanga aloha fa mba le lamba landa mihitsy atao le tena lamba mienandrazana mihitsy atao hoe dia ahoanany anainy izy misy fianakaviana nanolotra lamba tavoangy zay zao nyfantany tonga dia hitako teo hoe zay efa mba nyfanarako hoe ataonay lamba landy daholo le aminosana azy fa nisy namena efa le lamba tavoangy dia zao fotsiny e tsy maninina zany a fa rakovy fotsiny aza finosina finosy amin'ny lamba landy mihitsy vita tanteraka mihitsy mifatotra efa mifonondrazana voapetraka tsara mitoerana izy dia zay vao rakovy fotsiny ohatrany hoe lamba nytafiana fotsiny iny fa tsy naniny amin'izay satria efa natokana ho alefaniko iny manjary ohatrany hoe manjary ampiady aman'olona ndraiky hoe inona koa nareo manaranaraka ohatran'izao sy ny anina fa mba jerevana zay tokony ahasoa tsara koa na ho an'le taranaka rehetrarehetra ary aza fehezinao anatin'ny lon razana fa nga io olona matina retina sa matina n'inona andeha finosonareo an'igny fa ataovy lambalanda mihitsy dia misaotra anareo fa tena marobe mihitsy nefa manarakarak'izay tokony ho izy a zava-dehibe loatra zany ao anatin'izay ary ahoana zany le hoe fitahinin-drazana ahoana rehefa le mivavaka dia nisy fandarana zay nataoko tamin'ny fahita lavitra hafa nipetrahan'izay loha hevitra mihitsy io ahoana marina moa zany ty resaka mivavaka ity kanjo androany ndraiky io zay indray ny tena betsaka piresaka tato le hoe fitahinin-drazana alao indray ataontsika loha hevitra ty hoe mifameno ihany reo mifameno reo tsika zao raha nyresahana hoe ohatrany ahoany zany andriamanitra zany tsy mbola nisy nahitan'izany anye tsy mbola nisy nahitan'andriamanitra zany sarisary fotsiny zahantsika foronao anatin'izay tsika hoe a rangah be antitra be volombava be lava be ny akanjo ny anina
Fatsa mbola nisy nahita an'izany mihitsy hoe tena zany tokoa va re? Mety ho zazakely, mety ho volomborona, mety ho kapisily, mety tsy misy mahafantatra ka. Eny efa naizany ary daiza ve moa dia hoe ho kapisily. Hoe Andriamanitra dia mitovy amin'ny sarina sprite. Fa mba ohatra ilay tenenako azy. Misy volondamba kely fa azafady indrindra. Mba ohatra ny tenenako azy zany. Hoe tsy nisy nahitan'ilay Andriamanitra tsika fa ny zavatra nataony sy ny fipakany aty amintsika kosa dia tsapatsika tsara ka n'iza n'iza manana ny eto ambonin'ny ity tany ity dia samy nahalala sy niny daholo fa misy nahary izao rehetra izao. Ilay mpahary an'izao rehetra izao amin'izay misy karazana fisolokiana zavatra be da be miditra hoe le anay ny nahary an'io, le anay ny nahary an'io. Izy ary zany le anareo ohatra raha ny kristianina no resahanao dia ho zay io le Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba. I Abrahama sy Isaka izy zany ho an'ny kristianina fa raha amin'ny silamo anie dia efa tsy izay e, satria amin'ny silamo tsy Isaka ny tao fa Ismaela zanak'i Agara. Dia ahoana indray zany? Iza indray ary zany le nahary? Satria Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba ozy a, ka i Jakoba dia avy amin'ny Isaka, dia Andriamanitra Isaka sy Jakoba zany sy Abrahama. Fa raha ho an'ny silamo ke zao dia efa tsy izay e, lasa hoe Andriamanitra Abrahama sy Ismaela sy iza zany. Ka iza ary le nahary? Anontanin'ny sinoatsika. Ny sinoa zay samy manana fomba fijeriny koa. Fa andeha le moanina bodiste ireny no anontanitsika, izy ary le nahary? Dia manana ny fomba fijeriny ray izy itenenany fa ohatran'iza ilay nahary? Anontanin'ny shivaista isika, na ny ganesista, na ny brahmanista, na ny zaratostrista. Ohatrany ahoana indray le nahary aminy? Dia manana ny tantara ihany koa izy itantarany aminao fa tahatahaka izao le nahary. Zany rehetra zany tompoko dia fomba fihevitra voatr'olombelona avokoa. Ohatra antsika gasy ihany hoe fa iza moa zany ilay nahary? Dia antsika miantso azy Andriamanitra andriana nahary. Misy ny Andriamanitra be dia be fa izy rery ilay andriana nahary, ilay nahary an'izao rehetra izao. Io izy rery io dia io no antsoin'ny gasy azy. Dia ozy ny olona hoe ilay Andriamanitra ve tsy hoe Dieu e? Le Dieu anarana iombonana. Dieu dolodolo na ry Zeus na ry Ptera na ry Poseidon na ry Apollon na ry Iodin de Dieu ry Tira ry Freya ry Loki Dieu daholo ireny. Izanahary Andriamanitra andrenanahary Dieu daholo ireny. Shiva Ganesh Brahma sasy Dieu daholo ireny. Le Dieu eto de le heriko avambe anarana iombonana izy menakavy fa zao misy anara-tsamirery aho hoe ny Dieu de zao ange ka ihanine. Ohatra zao hoe amin'zareo nordika zao, zareo any amin'ny tapany avaratra be any dia miresaka izy hoe misy le hoe neuf monde. Dia anatin'ny neuf monde ireo samy manany mponiny daholo ireo, samy feno dieu kely be dia be ao, fa ny mpahary dia ray aminy. Fa reo dieu kely be dia be ireo misy hoe ny any amin'ny Asgarda zao, ny any amin'ny Midgarda zao, ny any Jotunheim zao, ny any amin'ny Svartafailma zao, dia samy manany azy. De ohatr'izay ihany tsika gasy. Ilay Andriamanitra andriana nahary zay nahary sy namorina zao rehetra ao dia ray tokana. Iny le faratapiny indrindra Dieu créateur. Ilay nahary an'izao rehetra izao dia mariako tsara le zao rehetra zao resahana eto. Fa misy olona mantsy ao ny fahatakarany an'le hoe izao tontolo izao a dia ny planeta tany. Hay ozy le pastera sasany nareo manao iran'izao tontolo izao a toy zao hoe fa ohatrany ahoana ny irany any amin'ny planeta Uranus? Ohatrany ahoana ny any amin'ny irany Pluton? Satria ao anatin'la izao tontolo izao ireny. Tsy afaka hiteny mihitsika fa isika mponina eto amin'ny planeta tany irery no planeta misy mponina. Misy manana be dia be any. Ahoana zany ny extraterrestre ohatra? Ny extraterrestre dia hoe izay extérieur en terre ivelan'ny tany. Azavaiko tsara mihitsy izy aloha. Izay ivelan'ity planeta tany ity dia extraterrestre avokoa.
tsy hoe ponina any amin'ny planety Venus rery izy na ponina any amin'ny Jupiter rery na ponina aiza tsy fantatro izay misy ponina. Fa rehefa ivelan'ny tany dia extraterrestre izy zany zay. Karaha misy miteny hoe nareo manao iran'izao tontolo izao ohatrany ahoana ry izy le hoe iran'izao tontolo izao zany iran'olona avy any amin'ny planety Uranus za avy any amin'ny Neptune za avy any amin'ny Pluton za inona misy olona zany mieritreritra hoe le izao tontolo izao dia le planeta tany globe terrestre ilay bolonga tany ilay planeta tany io fotsiny zany no heverina fa zao tontolo zao hoe avy any Etats-Unis d'Amérika hatrany a inona no ato Japon sa sy inona no mbola lavidavitra kokoa ato dia io zany dia any Etats-Unis sy Amérika manontolo a dia mamaky any Afrika manontolo a dia miditra aty Madagasikara dia tonga any faritry Inde dia tonga any Indonesia dia tonga any Australia dia hatrany a verina any amin'ny tanin'ny sinoa dia heverina fa zay zany no hoe zao tontolo zao fa planeta tany fotsiny zay. Le andriamanitra resahana nefa le andriamanitra andriana nahary zay nahary sy namorona zany hoe ilay mpahary na izay nahary dia zay le dieu créateur resahana le zao tontolo zao no nohariny inona le zao tontolo zao le univers ozy ry zareo manam-pahaizana dia misy millier milliard de galaxie ao anatiny milliard de galaxie ao anatiny dia ao anatiny iny galaxie iny galaxie milliard iny misy galaxie anankiray mitondra système atao hoe voie lactée manana ny système solairany izay misy masoandro raisy volana raisy planeta maromaro miodina eo aminy mbola vo le ao anatin'ny système solairany voie lactée zany zay misy atsika zay dia ao anatin'ny système solaire io misy planeta ray antsoina hoe tany dia ao anatin'iny tany iny vao misy atsika ka le zao tontolo zao resahana le nahary an'le milliard de galaxie le nahary an'le univers le zay amin'izay vao hoe izao tontolo izao na ny hita maso na ny tsy hita maso ny eran-tany sy ny eran-danitra ozyny gasy zay le andriamanitra ndrenanahary zay nahary sy namorona faratampony ka tsisy idiran'le andriamanitra abrahama sy isaka sy jakôby zany fa samy nananany azy samy nametrahanany azy dia samy nanao ny fombany dia samy nanajany azy arak'izay tokony ho izy dia zetsy nanajany azy zetsy nanajany azy dia nampatezitra ohatra hoe misy fanahy zao raiso am'ilay ao anaty baiboly ihany misy fanahy zao efa nifanaraka tamin'ny Moïse fanahy io a tsy misy miteny mihitsy hoe io le mpahary a tsy mbola nisy niteny mihitsy hoe io lo le mpahary fa fanahy io nisy eo tamin'ny Moïse tamin'ny alalan'le kiritrala nirehitra nefa tsy nety may resaka tamin'ny Moïse io fanahy io dia ozy hoe hitako nyfahoriany vahoakako any Egypta ozy eniko ny sentosentotsy ny taraina nkairahako anao mba andeha nafaka azy sy ny tariny rehetrarehetra natao ny fifanarahana namoaka an'le didifolo izy avy any hoe reto kosa amin'ny fepetra ary raha hiaraka tsika ary papa dia reto ny fepetra efa ekena zany fa zay le fepetra nidina avy any ambony any nefa Moïse ny olona tary ambany tary tsy naharitra dinona ny nataony nanamboatra sary io mivolamena sy volafotsy sy mivarahana sy ny tontolo tsaiko zay namboariny tao izy tezitry ry fanahary hoe a tsy zao kosa atao anatin'le fifanarahana misy fanahy hafa ndray io afaka manampy amin'io le fanahy zany bobaka be azonareo tsara izy am'izay be de be zany le fanahy fa hoe ohatra ny ondana radio ao an-trano io io valo amin'ny valopolo teboka valo no naodinao kolo fm ny azonao fa tsy misimisy hoe nanodikodina valo amin'ny valopolo teboka valo anao dia nahazo radio Madagasikara ohatra tsy mariny zany fa kolo fm no hitanao eo zany hoe le anarana radio be de be zany dia raisa ohatrany hoe anarana fanahy be de be dia anao fotsiny no misafidy hoe ty fanahy ty metimety amiko ty ny dea ivavahako zao avy ny zavatra vitan'ity dia arakarak'izay vitanao dia atao ny fifanarahana e vita ny fifanarahana mahazo miala amin'izany anao zany ray andeha hiaraka amin'ity indray aloha anao an'ity zavatra ity ohatraohatra zay zany io tsy manompo sampy ianao raha manao an'izany fa reo rehetrarehetra reo dia samy fanahyna atao hitatana sy andraikitra daoly fa zao fotsiny aza tiano la andriamanitra andriana anary zay nahary sy namorona dia ray iny ihany ny faratapiny iny ihany ny faratapiny iny fa misy hafa kely be da be andeha ohatra fotsiny anankiray zao no resahako aminareo mijery an'ireny
Tahir kev tram fat pat kian tsa piren tsika wota so weni le dieu au service du roi. Ni tantara ndo sampanan rina tawa nata lapa. Samnanan nyazi rande yadom panzak rama valu wota no wetenya si rafatak wot san. Reva tava peta ke wam tuera nisi kande nda izi anau zava tava nda wota. Iman zakat surun nda wota na pesain. Ani tata fanzakani zi, rakyat malaza ndai wota na pesain. Fa amro reta reta re wota, meti kel malaza nluen, meti ista walem tupen reta reta. Fa zanjim tiga wet sema vita manua nura na kuri rafata men, na sema vita manua na fanra kuri manre mbung. Azu na rotsa ra gam zai, tik tenen na wotsi na wana tur na sana krayu. Misy ny PDG. Te misy ny DG. Te misy ny ao ambany izay rehetra rehetra mahandra patonga aty amin'ny mpamafa trano. Fa samy azonao ifampiresahana daholo ihany ireo. Fa samy manana ny zavatra vitany. Samy manana ny zavatra hainy. Samy manana ny fahefana ananany. Samy manana ny hoe neny anina voafetra hatreto, neny anina voafetra hatreto. Ka raha ohatra ianao ka sendra niantso zavatra hafa tary. Tsy hoe tsisy zavatra tonga amin'ny valy aminao, misy zavatra tonga amin'ny valy tokoa eo. Fa ianao no mandinika hoe lehilahinao iny sa tsy lehilahinao. Ary le Andriamanitra izay natao hiaraka aminao sao dia tezitra amin'iny zavatra iny fa tsy natao anazy iny. Didifolo indray no jerevantsika. Izaho ny tompon'Andriamanitra ozy, ianao aza manana Andriamanitra hafa afa-tsy zaho. Vitako daholo izany ny zavatra rehetrarehetra. Izy izany ny tompony. Se zavatra vitany anina, vitany anina, ty panery reny fa aty ihany lalana e. Ohatrohatr'izay izany izy rajorona. Dia samy nanana an'izay ny firenena rehetra tompoko. Samy nanana an'izay ny firenena rehetra. Tezitra ary le zavatra efa niseho tamin'ny Moïse rehefa navita le sary omby be ny olona tatsy ambany tatsy satria fa nahafa indray io tonga eo io. Dia raikitra nygidraka. Vakian'i Moïse aloha le takelaka, izay izy vao miverina namboatra vaovao indray. Takelaka mirakitra le fifanarahana iny. Inona le fifanarahana? Dia mifanahy rehetra tsy maintsy mitady raha latsaka foana. Dia tamin'izany mbola zanak'ondry no mivonoana. Ny ondry aman'osy no mivonoana sy nohanina tamin'izany fotoana izany. Baiboly moa no voalaza dia baiboly no andraisantsika azy. Fa tsy midika izany hoe tsy afaka miresaka ny korana isika na ny boky hafa izay mitantara ny fahariana sy ny fifanarahana rehetrarehetra. Ao amin'ny bokyn'ny Levitika sy ny Deuteronomy sy ny fanisahanao mantsy ny tena ipetrahan'ny ino ty izy ity fepetra rehetra izay napetraka tamin'ny vahoaka tamin'izany fotoana izany. Ho an'ny kristianina izay. Ho an'ny kristianina izay. Fa ho an'ny gasy dia efa mazava koa nge le tantara e. Mazava le tantara fa le antsika modina aseho tamin'ny endrika hoe angano, taoko samy angano. Anganom-bazaha israeliana na anganom-bazaha hebreo na anganom-bazaha jiosy anie ny baiboly e fa tsisy idiran'ny gasy e. Tsy misy ka. Mety misy tezitra any an-trano ao no mandre an'izao fantarana izao na mijery an'izao hoe ina koa izany lazainy le tezy any fa tsy anina. Misy indray le tonga dia hoe rehefa tsy zaka ho a le anina dia anina. Izay raha fady amin'ny tonoko. Nendratsao io. Izay raha fady amin'ny tonoko. Azonareo ve? Tsy misy idiran'ny gasy le izy. Raiso fotsiny hoe ataovika hoe tsisy missionnaire anglisy tonga ary taty, tsisy Thomas Bevanina sy David Jones tonga taty, tsisy Jeffreys, tsisy Griffiths, tsisy Irvine Sandy Paul, tsisy an'ny rizariza missionnaire izay tonga teto. Ry farikoara mba mirinahikoara. Ataovy hoe tsy nisy an'izany nge teto e. Dia niaina tamin'ilay fiainantsika ihany tsika gasy fa ataovy hoe sinoa ny tonga voalohany teto. Nakarana ny tonga voalohany teto dia mbola ohatr'izao ve antsika amin'ny lafiny ara-pinoana? Ohatr'izao ve ny firoborobon'ny fivavahana kristiana teto Madagasikara? Raha sinonina ny zanaka antsika nakarana. Hoe ny ray sinoa dia ny ray karana. Mahasamihafa azy fotsiny, ny ray eo Beoririka dia ny ray eo Antsaralalàna. Fa ny itovizany samy mivelona amin'ny fanambakana. Dia ahoana izany nareo no nanjanaka antsika teto dia inona ny vokatra teto Madagasikara? Fa maninonareo noho ny hoe nozanahan'ny missionnaira isika? La Bible avant le canon, nozanahan'ny missionnaira isika?
dia tonga anareo dia lasa nanaiky amin'izay zany hoe tena taloma ako tena novon'ny kafina tena nitsapina nivonoina mihitsy ny olona hanonona an'le hoe Jesosy hanonona an'le hoe Jesosy hoe hivavaka amin'izany razam-bazaha izany hampiasa ny baiboly ho lasa ho any amin'ny toerana izay misy azy tena nampijaliana ka be dehibe ny tantara mirakitra an'izany eto jereo tsara tamin'ireny le modina ampidirina hoe nenjehana mihitsy zay andriana tsy nanaikina nisy anaram-bazaha tamin'ny anaranjanany na amin'ny anarany modina atao hoe tsy maintsy omena anarana amin'ny batemy na amin'ny batisa dia nampidirina anaram-bazaha zay tsy nanaiky an'izay ianao dia maty dariko ny vazahampanjanaka tamin'izany fotoana mpanandevo aty aoriana ianao le taranaka le nina amin'ny fatiny tamin'izany ndray no midera azy tsy miteny aho hoe ratsy fa ianao koa nanana fa ny anao narinao dia nysoloanao an'olona laza zay ley izy dia le razanao tsy fantatrao tsony le tety ara-pirazananao iza moa zany dadabe iza ny rahalahyny dadabe iza ny dadabe any dadabe iza ny razambe any dadabe ahoana marina ny tena fomban-drazantsika inona ny taletan-drazantsika aiza marina ny tena misy atsika fa tsisy voarakitro anaty baiboly anie momba anareo e fa tsy maintsy ianao manao fikaroana vao mahalala an'izany eo la teneniko hoe nisy karazana génération very very atra eo amin'ny fotoana ny dina amin'ny vazaha nakaty amintsika na voazanaka atsika na nandevozany atsika zavady indrindra teo atreo amin'izay fotoana na nandevozany atsika misy karazana génération tonga dia very le dadabe sy bebe le tokony tena mbola hitaizanao amin'ny fomban-drazana sy le tena tokony hitantara aminao ny tena tantaran-drazanao efa lasa kristianina mafana fo be daholy dia jereo fa lasa nisy ny atao hoe fiangonan-drazana tsy nisy an'izany any e iza tamin'nyrazantsika ary ny tena hoe efa nanana fiangonana teo fa voatra amin'ny andro ny diran'ny missionera ny lasa nanaovana an'la fiangonana dia lasa fiangonan-drazana dia le dadabe sy bebe jereo tsara fa niova ny fomba fijeriny vokatra le fanandevozana taolo zany a niova le fomba fijeriny raha misy vinanto kely vaovao miditra ao an-tanàna dia tsy manontany izy hoe fa nareo moa taranaka izy avy aiza fa ny mahamaiky azy inona ny finoany fjika tsy mety amintsika fa tsika katôlika na katôlika tena tsy mety amintsika fa tsika fjika lasa le finoana ny adivana lasa zay ny namaiky any dadabe sy bebe inona aloha le finoany tsy mbanana dia atsony dadabe sy bebe hoe taranaka izy zany so dia taranaka olona boka so taranaka mpansavy so taranaka gadra lava so taranaka olona efa loza be avy any amin'ny razambe any avy any tsy nisy dadabe sy bebe nanadiady an'izany fa nynamaiky présenteko aminareo dadabe sy bebe ny fianseako io ny fianseako inona ny finoanareo anaka lasa le finoana ny namaiky any dadabe sy bebe zany hoe nisy dadabe sy bebe very génération be dehibe koa zany satria ny antsika dia zao mba adiadio aloha le fototr' olona izy avaizy izy am'izao indrindra indrindra vanandro tenenantsika zao zay olona kelyrehetrarehetra mipetrapetraka any amin'ny vohitra andrina milaza fa andrina fa nga ny avana andrina andrina zay olona kely na vitavita trano eny amin'ny tanàna andrina zay ge vao mihitsy zay nge tena ataony tena anina zay andrina be mihitsy zay rehefa tafatafa hoana miresadresaka amiko eny le olona dia tsika moa le arak'izany tsika zay fa nga zany mila tenenina e misy le fitenindrazana hoe tsy endrikendrehano andrina fa efa andrindra teo ary misy ny olona tonga dia andri toetra vao nitoetra amin'ny fotsiny ge dia fantatra hoe izy zany na vao mitoetrantsy ianoko fotsiny eo anao tsy izy ty misy olona voajerevanao fotsiny amin'ny endrika ivelona tonga dia fantatra ao hoe zany endrika andrina volona andrina tarehana andrina firesaka andrina toetra na andrina tsy mila imatimatesakambo akory zany hoe zay nge anina e zay nge anina be avany ananina tsika mory zo iako ay le tena kopy anao fa tsika le avany ananina mihitsy e tsika le de inanao avy eo zany hoe mba miresaka moa tsika de miresaka satria ny tena andrina tsy manana n'izany toetra zany zany a raha tena misy le firazanana sy le saranga na andrina sarangana na andrina razana ka tena ao le toetra hitantaratra ivelany eny zany na amin'ny fomba fihetsika ao na amin'ny fomba haninanao na karazana mozika fihenonao na be dehibe ny azo hitsarana an'izany
Fa ny vavanao miteny, vava miteny moa iny dia zay zany e. Tsy maninona fa zay zany ianao raha mba zay ny tianao e. Dia zavatra ohatra an'izany ny tokony hoe mahasarotiny an'ilay ray aman-dreny be aloha zany ho an'ilay taranaka satria ny ovadiana betsaka fa ny ho raha fozanina ny tsy misy. Le ho raha fozanina dia inona moa zany? Le raha iray fo amin'ny zanaka. Zanaka vavy alefa any, very faty, very karandoa, ilevina any am-pasan'olona anefa fasan'olona taranak'olona tsy fatam-piaviana akory ireo. Hoe iza moa ireo zanako no hikidiro any am-pasan'ireo any? Azonareo tsara le izy? Misy olona tsy mahay intsony ny fomba sy ny tety ara-pirazanany. Tsy fantany hoe ao anatin'ny raha zany hoe misy olona ngeza be goava mbe tena hoay navita zavatra azy tena ny rehafana mihitsy tao. Dadabe any ihany ny fantany ary zay dadabe mbola velona ihany no hainy sy bebe mbola velona. Fa raha vao mandingana ambonimbony kely tonga dia miala amin'izao papa. Tsy hainy intsony. Ny razana any andohany tsy fantany raha nytaninao azy nareo moa zany avaiza. Taranaka izy nareo. Dia tsy hainy no mitantara hoe a. Zay zanaka kararana teraka avy eo ambony andrefana amin'ny fasambeny ambonana ramamba ny razambe anay a dia nidina nakato amin'ray ny tsy manosika rahabe tsy manosika nahazo an'iray rainy tsy mandresy sy rahabe tsy mandresy a dia nahazo an'ny rafaralahyrado a dia rafaralahyrado amin'izay no niteraka ny rainy toandro a rainy toandro dadabe an'ny romamanareo dia rainy toandro io a no niteraka ako dia zany ndray ny dadabe an'ny lahy. De ianao zany mba malala hoe zay dadabe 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 ity rainy tsy manosiko ity a mpanandro i raha manivorao anitsy a mpamora zaza ihanin'itsy a tompon'ny antsilavy io ihanin'itsy a mpanao odibiby ihanina mpanao mpanamboatra aponga ihanina mpandidy lokanga ihanina mpilalao mozika tsy misy mahalala an'izany. Fa rehefa hitantara n'le fiainan'le jesos avy any nazareta izy ohatra ny hoe vava olombelona nanatro maso tena raha vavan'olona tsy nino a reo. Reo masoko roa reo mihitsy ozy raha zo etsanake reo olona le fiainatsika tena marina de nyzany hoe nytiako resahana zany eo anatin'izay dia zao feno fanahybe dehibe ozy izy a eny mieloelo eny amin'ny rivotra eny eny amin'ny abakabaka rehetrarehetra eny ianao nge nanao ohatra zao eto fotsiny araha dia hiteny ianao hoe mba mangataka anjely anankiray a iresaka amiko misy ange eo e fa zao zany rehetrarehetra zany dia misy fombafomba ny zavatra hifanarahana aminy rehefa avy eo inona avy ny zavatra vitany inona avy ny zavatra hainy inona avy ny azony anampiana anao tapitra ny fifanarahana dia miala ka ny razantsika hatramin'izay inona moa ny atsika tonga dia ny razana any andohana ny razako maty lasako izay nahary ozy ny fiteny ny razana matiny tonga dia lasa izay nahary tsy midiky zany fa lasa andriamanitra le faratapo ny benary an'izao rehetra zao tsia fa lasa azo angatahampitahiana kosa nefa satria ireo no izay nahary sy namorona anao tonga lafatra any amin'ny tontolo manambina lasa azonao antsony ireo zany hoe avy manatrika avy manoloana fomba gasy ange reny ataon'ny antokom-pinoana sasany ireny e fomba gasy tena fomba gasy mihitsy zany hoe mandeha makany etapy tendrombohitra mampandry menaka tsy ho teneniko zany fa any fotsiny aloha zay tena fomba zany fomba zany hoe mandeha manasina any etapy tendrombohitra tamin'ny gasy fomba zany ahoana ny lasa misy antokom-pinoana ivelan'le gasy ny forona tatioriana dia nanompoka nanao an'izay iry zay andeha akafaliana anatrika an'andriamanitra any tendrombohitra masina fomba gasy zany tompoko ny kristianina raha ny tsy tokony iran' zany satria izy ao am-piangonana iny tendrombohitra masinao eny any iny aloha be dia be zany le zavatra tiako resahana ao anatin'izay tontolo hoe fivavahan'izay ny an'le gasy zany dia hoe le razana maty tonga lasa andriamanitra azo angatahampitahiana dia mitaha mihitsy le razana zay ny anton'le fomba n'le famadihana ka le famadihana eto akimbomerina sy ny tapany atsimotsimokely moa ny tena manao azy io a sy ny faritra avaratra tsinanana iny ambatondra zaka sy ny tariny iny fa akoatra an'izay manerina madagasikara misy fombafomba be dabe isan-karazany endrika fanajana ny razana ny andohana ny loharanony poirana satria samy mahatsapa le gasy fa
tsintsy tsorika avy any an-danitra tahaka ny avandra, tsintsy hevona avy any ambany tany tahaka ny olatra, tsy mivoan'ny voaka tamin'ny vato makazo, fa nisy ny tendrombohitra niteraka ny vodivony, vodivony niteraka ny loasa, loasa mipoiran'ny ony ka nazahoana anareo menakafy. Dia ny fahalalan'ny legasy an'izay no mahatonga azy mikarakara sy manampy an'ilay ray aman-dreny hoe aza vela ikidia fotsiny ao zany kosa rangahy izy a, fa finosy lamba izy e, aza vela iparitaka ifangaro amin'ny vovotany maloto eo e, finosy lamba. Zany hoe zany le famadihana zany a egalina fitahiana. Dia tsy voatery le famadihana resahana eto akibony merina ity fa ny fanajana sy ny fikarakarana ny razambe nendohoana rehetra amin'ny fomba izay anaovanao azy dia fitahiana ny valin'izay. Fitahiana ny valin'izay. Inona izay fitahiana izay? Dia ohatra ny hoe mivavaka any ianao dia nahazo valim-bavaka e. Nahazo valim-bavaka. Dia le razana nendohoana io no afaka manelanelana anao amin'ilay Andriamanitra izay anary. Andriamanitra ka mbola hitanao maso. Mbola tadidiko mihitsy aho zay mibedy anay bebe anay tamin'izany dia Andriamanitra tsy hitantena ny tompotompo tena fa zahay ray aman-dreny hoe talika tena ohatrany iny potiapotiako takasiry tenany. Zavatra an'izy zany. Zany hoe tena marina mihitsy zay fitenizay fa le Andriamanitra tsy hitanao maso ataonao ahoana moa ny fanaja sy fivavaka sy finoana sy fentehitra amin'ny zavatra tsy hitanao maso nefa reto ary misy olona nahary anao nivoanao loharanony mpoiranao tsy asianao dikany tsy asianao vidiny inona ki ny idirako koa tianao tsy misy zero sirdis atao maso gomora ho zy ramora dia inona zany tsisy any ianao eo. Raha kristiana ianao mbola mipetraka andidy fahefatra ajao ny rainao sy ny reninao mba ho lavandro iainana ianao manajany rainao sy ny reninao mba ho ela velona ianao tovy ihany zany filaza roa samihafa amin'ilay finoana lehibe anakiroa fotsiny ireo fomba gasy ange zany e efa fomba gasy mihitsy zany le fanajana ny ray aman-dreny dia hozinay ny sasany hoe izy mbola velona anao jaosy karakarao fa tsy izy rehefa maty na velona io na maty io ny herin'io dia ao foana satria ny fanahy tsy mba maty ny vatana no mety ho lasa vovoka fa ny fanahy dia ho avy indray iverina ny fitahiana sy ny fanambinana dia tsy maintsy tonga ary io razana io tsy mitahanao rehefa tsy karakarainao ozy ny olona hoe raha mitany razana nykambotiny sambarena zany tena adevitra olona faran'izay tena hoe raha milanja empolo kilao izy dia nyray grama amin'izay atodo daholy zany tsisa mba takatra la olona le kamboty lazainareo fa tokony hanana ndrindra mba mikarakara ny razana ve izy mba manaja razana ve izy ary ny razana tsy mitaha olona olon-dratsy tsy jesosy io akory ka zay manao ratsy rery ty namena ohatra anjaka re dia fotsy ohatra ny oram-panala zavata ndrindra ny razana tsy mitaha olon-dratsy tsy mitaha olona mpanao ratsy vo may ary anenjika anao indray no ataony vo may anao ampinaniny mifamatotra amin'io razana io ihany la tontolo be an'andriamanitra raha hitady an'ileo andriamanitra zany tsika izy ary la andriamanitra tsy hitantsika maso zany ary tsy ho hitantsika maso zany fa ohatrany hoe azavana be anankiray fotsiny io azavana be anankiray io tia azo an'io azavana io ianao maka sombony eo ahoana ny afahanao maka sombony eo ianao mihitsy ilay andriamanitra fo azy andriamanitra o anatinao dia makazo sombony eo mba lasa mazava koa ianao any misy ianao mitondra fitaratra kely ianao anazava an'ilay any aminao maka an'ilay taratra refle misy courant be anankiray matanjaka be eo samy manatsatoka prise dia mitondrava ralonge mody any an-trano tonga any aminao lay fahazavana tonga any aminao lay herin'lay courant lay herinaratra be iny tonga any aminao zay le andriamanitra zay amintsika gasy eo zany le andriamanitra dia azonao alaina iny hoentinao mody manampy anao iny amin'ny zavatra rehetra raha iso ohatrany hoe wifi anankiray io connexion wifi anankiray tena ilimité io tsy mety tapitra tsy manaparitana tsisy fetra matanjaka tena matanjaka io zany ary mahazaka io na firy miconnecta aminy eo na firy zay zany le andriamanitra ny mody pasy afahanao miditra ao aminy fahamarinana soratanao atao anatin'ny telefôninanao le fahamarinana connecte anao am'le wifi an'andriamanitra raha zavaiko am'le fiainatsika am'izao fotoana zany izy
connecteno amin'ny hoe fian'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mody pasy fahamarinana. De rehefa connecte amin'Andriamanitra ianao, ianao amin'izay mahazo ny zavatra rehetrarehetra izay ilainao. Mahazo ny zavatra rehetrarehetra izay tetiavinao satria mitovy amin'izay zany nareo eo. Ianao tsy mitovy amin'Andriamanitra anao vino fa mitovy amin'ilay tara-pahazavana omeny anazavanao any. Dia misy fotoana ianao lasa ao anaty aloka kely dia mila mikisaka ianao. Mila mikisaka ianao. Ohatra ny hoe akasary eto ianao, ay contre jour a, tsy mety. Dia miodina vato kely ianao, mazava indray ny sary. Dia ohatr'izay, inona ny nampatonga anao nanao an'izay? Nisy fomba fitsaranao kely diso. Vehivavy sendra nandeha teto izy ianao hoe tiako ohatra makorelina. Sanatriavin'ny vava, diso izay fomba fijerinao izay. Manatsiny ianao anatrehan'Andriamanitra. Diso ianao. Ary amin'ny finoana katôlika ary izy izao, dia tenenin'ny mazava tsara mihitsy. Miampangatena amin'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ary koa amintsika menaka fananota tokoa ozy tamin'ny hevitro, tamin'ny teniko sy tamin'ny ataoko ary tamin'ny adidy tsy vitako. Voatako izany. Tena tenenin'ny mazava tokoa hoe na ny hevitra ao ary mety ho diso ny fomba fihevitra ao, dia mahameloka anao tokoa izay ary marina izay. Marina izay. Dia lasa ny ena ny barana ho ifianao somary niataka lavidavitra ianao izany dia tsy dia matakatra ilay connexion. Izay ilay izy. Dia inona no ataonao? Miezaky ny manantona indray ianao amin'ny alalan'iny. Eh, tonga dia ao indray ilay mody pasy fahamarinana. Ilay mody pasy fahamarinana fotsiny. Verina eo ihany ianao. Mi matanjaka indray ilay barana rezoanao ify. Manao ireo connexion automatique iny. Ilay fiainantsika amin'izao mihitsy ny resako dia azonareo ilay izy satria izany izao mahazatra anareo ohatranao eo ambody ordinateur, eo ambody telefona, eo ambody tele smart. Dia mampiasa wifi daholo ny ankamaroany amin'izao na any ampiasana na eny amin'ny toerana rehetrarehetra eny izay isakafoanana sy ijanojanonana e. Dia inona ilay izy? Manao ireo connexion automatique iny. Fa tsy hoe ianao indray ny teny amin'Andriamanitra eo razoky a efa miverina ilay bandy fa jerijereo amin'izay aloha a. Fa rehefa manompoka ianao tafaverina anatin'ilay fahamarinana laminao azy io. Dia jereo fa tokony ho izay daholo ny fotom-pisainana nampianary ny fivavahana rehetra eto ambonin'ny ity tany ity. Na fivavahana inona izy na antokom-pinoana inona na fomba fijerinina tokony ho izay daholo aloha ny zavatra rehetra izay nampianariny hoe fahamarinana ny lalana voalohany ao. Azahoana mankany amin'ilay Andriamanitra izay nahary sy namorony. Io Andriamanitra izay nahary sy namorony io amin'izay fotoana izay na ohatra hoe io vazy kely misy voninkazo ao an-tranonao io aza no lazainao fa Andriamanitra ka hivavahanao nefa ianao nandeha tamin'ny fahamarinana misy Andriamanitra ao. Fa tsy ho ataontsika ady hevitra be izany Andriamanitra izany dia tsisy raha tsy any am-piangonana, izany Andriamanitra izany dia tsy misy raha tsy arena tsy marina izany. Tokony ho amin'ny toerana rehetra eny tokoa izy fa izay le mody pasy mila hainao fahamarinana. Dia connecte fona ianao na aiza na aiza izany amin'ilay wifi be an'Andriamanitra rehefa manana an'ilay fahamarinana. Izay ihany ilay izy. Raha mitentsika hoe ny fitiavana, raha ntsika kely ny fomba fijery kristianina ilay izy ary amin'ilay korintianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo ary tsy hampianatra anareo an'izany, alaninareo tsy enjery izany. Fa ankehitriny dia reto telo reto no mitoetra finoana fanantenana fitiavana fa ny fitiavana lehibe indrindra. Eo alohan'izay izy mitanisany toetra ny fitiavana. Ny fitiavana tsady maharipo ny mora fanahy, ny fitiavana dia tsy mialina, tsy mihevohevo, tsy mankasitraka antsomana ataon'ny olona fa mifaly no famarina. Ny fitiavana dia izao, ny fitiavana izao, fitiavana mino zavatra rehetra, mifaly amin'ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, mandefitra amin'ny zavatra rehetra. Teneninao daholy. Izany ozy ny fitiavana. Fa misy olona nge tena milaza manam-pitiavana e ary tena be fitiavana tokoa fa tsy manana fahamarinana na sombony aza. Tsisy. Anakonakona ny mahambody mitafody zanak'ondry azy dia mody miseho amin'ny endrika be fitiavana izy. Manao endrika ranga be volombava be mamitafy pardesi be dia mody mizarazara zavatra. Tandremy fa misy ireo dadabe tsy azo antoka. Fa ilay volombava eny amin'iny dia sandoka. Ilay volombava dia lava tokoa tsy tena izy fa vita sinoa. Nalainy sy sady ampiasainy anafena ny tava. Loza iraha mampibasta indray izany. Mody miseho amin'izay endrika izay dia milaza ho be fitiavana. Mizara ratsy, mizara ry, manampy ny antso, manampy ny fa ny fahamarinana tsy misy ao aminy. Ahoana izany no mampisy Andriamanitra ao? Na fitiavana ohatra ny ahoana ary fitiavana fetsarambela tsy izay. Ozy ny obolandrazana hoe ny manome mba hahazo doka dia tsy fanomezana fa zavatra amidy. Ny manome mba hahazo doka dia tsy fanomezana fa zavatra amidy.
dia anjaran-jaran mertet. Anjaran-jaran mertet. Ninin, fiva fana, mitsin desa atsiket fa tsimresa kan tuku penuna raiso rua. We, na inna zany an tuku penuna ranao, na fiva fana ranao, na fumba fiva fakao, na watranu ania zenao nubu vava, takan zany agen kiasi. Takan zany jas, ninin na zavatra atau nau. Fa bola mana na zay mody pasy fahamarina an'izay ianao amin'ny lafiny rehetra rehetra. Dia mety io. Ninina zavatra arahanao. Tokony hitovy daholo ny fotopisainana omeny heverina fa fivavahana rehetra. Fivavahana izy fa tsy fiangonana. Fivavahana rehetra hoe manome, mizara raha misy ny azo zaraina sy ny azo omena fa tsy tadiavana tambiny. Tsy tadiavana tambiny. Tsotrany hoe manambany olona ny hoe misy olona tsaboina ry dia tamy avany ianao dia aka sary anaovanao selfie. Anaovanao selfie ilay izy. Mba nanome kely hanina kely ho an'olona tetsy ianao dia tsy any izay amoanany eto anaty Facebook. Za dia nanome hanina ny hanina. Aha, ny manome mba azo toka dia tsy fanomezana fa zavatra amidy. Ka raha tena fanaova tsoa ny tanjona dia tsy aho amin'izay zany ilay Andriamanitra. Tsy aho izy. Aoka izay ataon'ny tananareo avy, tsy fantatry ny tananareo avanana. Amin'ny zavatra rehetrarehetra izay ataonao, miasa mangina fotsiny eny ianao. Miasa mangina fotsiny eny ianao. Mbola azo azavaina ihany ilay izy raha mbola baiboly ihany ny fampiresantsika. Ilay nisy tantaran'ilay olona anankiroa lay samy niditra tao an-tempoly hivavaka. Dia ilay anankiray ilay zezita be Andriamanitra misaotra anao fa mbola afaka manao an'izao fa tsy mba tahaka nisy olona raha hitsy akory ary. Dia ilay anankiray moa niondrika fotsiny sady ny teny hoe mamindrafo amiko fampanota e. Dia izao ilay fampianarana nomeny ilay Kristy. Ilay Kristy eto ilay miteny fa tsy ilay Jesosy. Rehefa hivavaka nareo ozy dia midira amin'ny efitrano mangina maninona tsara ary ny rainareo izay mahita anareo amin'ny afina no hamaly soa anareo sa maninona. Tsy taroko tsara ilay izy na mifamatotra izany tantara izany na mifampitohina tsy haiko intsony. Fa le ohatra le vokatra ilay izy foana ny tonga dia alaiko. Hoe ianao izany na aiza aiza finoana misy anao ninina zavatra ataonao na inona fomba fijerinao. Ka ao aminao le fahamarinana tsy mila hoe andehanao va ataoko ity mba azahoko an'ity. Tena tsy izay io. Ary ny gasy dia izay mihitsy ny fiainany gasy hatramin'izay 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 hatramin'izay. Soa atao levenam-bolo, ratsy atao loza miantona. Ny manao soa tohatry ny oavy, ny manao ratsy hidiny sisa. Ny tanyny tsy hanaovany ratsy mbola hiverenana, ny kianjany tsy asiany ratsy mbola hilalaovany. Firifiry ny olona mba mahavita an'izany. Firifiry ny olona tena milaza hoe tena manana an'ilay fitiavana fenao anatiny sady mbola manana an'ilay fahamarinana. Fara tena marina izany. Ty Madagasikara ity nolohany manerana an'izao firenena rehetra izao. Firifiry ny olona milaza an'izany eto. Mpivavaka. Mpanao an'izao, mpanao an'izao. Ny anaran'Andriamanitra ny anaova mibizina ozy prima mika. Namidy Jesosy. Le izy milelalela ozy dia voko mihizina. Ny anaran'Andriamanitra ny nanaova mibizina. Enjana ilay izy an. Mifamatotra kely amin'izay foana ihany a. Le tontolon'le fivavahana zany zay fomba hoentinao mivavaka eo raha mitentsika hoe miantso ny razana ny andohako a mariny zany satria nahoana raha ny dadabe nge ty mikoriana atao anatiko ty e. Ahoana moa any tsy afaka hiantso azy ary. Za ve fantatro zao fa zafy kely ny raha manivo rahona ohatra. Raha manivo rahona zany dadabe anay. Fantatro zany rangabe zany fa olona tompon'ny adikile zany tompon'ny andro zany mpanandro zany. Any amin'ny tena toerana anaovana zavatra olona ave efa mitatao be io orana io dia ahoana ny tsy afaka mba hiangavy azy. Dadabe raha manivo rahona mba jereo kely aloha e. Aza vela olena ty tyraharahan'olo ity fa afa-baraka ny le raharahan'olona simba. Fa mba toana aloha le orana nahakisakisano any le orana fenao ny tompon'ny andro ianao izao. Dadabe ako ve andriamanandro an'io dia tsy mba afaka mba hiantso kely an'andriamanandro an'io a. Dadabe andriamanandro an'io ianao ny nampitsahatra amin'ny masoandro. Ianao ny tsy nanetsika amin'ny masoandro nahavitana ny asa rehetra teo Mananara tamin'ny faritra Ambato fahavalo iny. Faritra Manaratsoa Ambohibe Manjaka rehetra re. Ianao dadabe ny tompon'izany fa mba jereo a. Androany fotsiny aloha aza mbola lemana aloha zay e. Aloha mba mirava ny olona rehetra eto vao avy orana io aloha dadabe a. Dia dadabe ndray mba manao izay heriny avy any.
Tuzy nolona hoe olona efa maty ve ny lahy teny e. Eo amin'izay herin-drazana izay tsika. Izay indrindra no mandrafitra ny famadihana tabatabaiko sy resaka sahako teo io. Tena miteny aminareo aho tsy lazan'olona fa betsaka ny zavatra efa hitako maso natrehako. Misy koa no nitantarana tamiko ary fantatro fa ny ray aman-dreniko tsy handainga mihitsy hiresaka an'izany amiko. Misy ny nampitaina tamiko ary fantatro fa ny zoky be toa ray enteherako toy ny ray aman-dreny dia tsy handainga mihitsy hitantaran'izany amiko. Fa misy ny zavatra ihany koa hita ny masoko, natrehako, ny ainako. Raha miteninareo hoe tsy miteny zany tsony na nga maty fa rehefa maty dia maty dia jereo tsara fotsiny. Misy ireny le hoe tsy tiany tonga dia mamoaka fofona be tsy lahitra anao ho ay. Fa ataovy zay fahaizanao manao odimaimbo fa raha tsy mialy eo ny olona tsy tiany io e. Tsy mialy zany io fofona io. Misy an'izany hoe razana lanjaina amin'ny baotokana miampita valava. Ny orana avy be baotokana ny lanjanana io zakan'olona roa lahy io. Io razana io nefa dia efa nanavatra talohan'ny fahafatesana io olona io fa hoe ny zanako dia tsy mahazo mikitika an'io fatiko eo io fa ny adala daholo ny natokany zao sy ny zao sy ny zao. Lany ny adala le efa nanan'le ray aman-dreny. Maty le mama ny vokatry ny aretim-po, maty le dadany noho n'le fiferotana iny. Dia efa nanavatra hoe io tsy mahazo mikitika amin'ny fatiko io raha maty a. Tonga avy any le zanany. Faty anankiray ny lanjaina baotokana mita valava be io a zaka. Olona roa lahy mitondra azy. Tonga avy any le zanany tonga amin'le tanàna le faty andeha ho bataina le izy. Olona efa ho raika ambin'ny folo lahy fa niala amin'izao hoe tsy mihetsika io. Ho an'ny marivo salosana sy ny zatra mandry amin'ny ahy maitso dia ozy zao hoe herin'ny devoly indray izany. Fa izay le razana nentohany, izay ny herin'le razana izay. Ary rehefa mamadika mikarakara azy ataovy araka ny tokony ho izy. Aza dino mihitsy ny zava-maneno. Mila mifaly manao torotany tena hoe mandeha ravoravo mihitsy. Satria izay le hitovizana amin'le vibration le fréquence an'le Andriamanitra zay anazy. Fifaliana lalandava. Tsy mahazo malahelo, tsy mitomamany, tsy miadiady, tsy mikorotandrotana. Izay no mahatonga anareo lasa hitrangan-javatra rehefa mamadika satria nahoana nareo mpiraitam-po aza tsy mifanaraka. Tsy misy mifanara-tsaina le mpiraitam-po, samy manana ny mpanandrony, samy manana ny datany. Fasana raha ihany ny sokatra dia mifanao tapa-bolana ny elanelany. Inona artira zisy a. Satria vokatra le tsy fifampatokisana. Ray aman-dreny anankiray amin'io le ho karakaraina dia mifanao tapa-bolana, fasana raha ihany ny sokatra. Na le razana tokony hitahanao ary ve amin'izany tsy vao may ameny. Iafana mihitsy le razana hoe tena menatr'olona fa aloha za tsy hipopotra fa za ve za mba naterako ihany ve dia zao ny ataony. Nefa aizany tamin'ny fahavelomako olomagnam-pirenena tonga dia efena ny razana. Na atao izay fombafomba fa niala amin'izao tsy hitanao hoy io e. Aninona? Misy tantara koa ty ohatra izao. Tantarainy dada tamiko ty. Nisy fianakaviana tamin'izany fotoana izany. Maty tany lavidavitra tany tao atsimotsimo atsinanana tao. Natao ny fombafomba anaovana an'le famadihana tonga izany ny fotoana anaovana an'le famadihana. Dia misy moa le hoe miantso razana milohan'ny fotoana anaovana ny any. Adino ary le miantso azy. Izy anisan'le okitihana tao. Maromaro izany le okitihana fa izy koa anisan'le okitihana tao. Adino ny antso azy. Ny rehetrarehetra vao antso. Le hoe aza mihetsiketsika ato anareo tongava daholo fa tonga ny tarana karahapitso izay karakara anareo. Manomboka eo amin'ny sandratrandro eo izay ny hamahan' olona dia ny atoandro izay tonga ety anatitra lamba vaovao anafy ny anina ohatran'izao. Tazona ny fehevanana mity ny adidiny andraikitra ny anina rehetra. Atao eo daholo izay fomba fiantsoana. Adino ary ny antso an'ilay anankiray. Tonga amin'izay ny tonga rahapitso andeha ny famonosana sy ny anina. Izy tsy hita, tsy eo. Izy reriny tsy eo. Voatrongy hatramin'ny tokotanim-pasana rehetrarehetra tsy hita aiza. Tsy hita. Izay vao nisy olona tonga saina hoe fa ngatsy natsona angah izy omaly. Izahay vao Andriamanitra ho maty fa tena adiny tokoany ny antso azy. De ahoana? Aza mbola idina aloha ny fasana fa atao indray rahapitso atsovy izy ralina. Natao ny fomba fiantsoana ny alina an'iny tonga ny ampitson'iny izy aiza eo ka. Tsy nentsika teo amin'ny toerany avy eo ihany izy. Izany ny herin'le razana tsisy herin-devolo izany. Ary le olona miteniteny an'ireny hoe herin-devolo mantsy ireny a tafondro be ananaty rova
Favan fotsiny reny va reny raha tena anaovanao resaka teratera avy amin'izay ary anao ty io ary izy dia ahoana fa tsy tonga dia nenle miaramila nentina niady ty mangovotra efa eo ampitazomana vazy dia mangovotra finona mampangovotra an'lahy manahany ady tsoraikitra aho zay izy zay fava fotsiny nenema rehefa tena hoentinao eo reny a tsy mivoaka zany io zavatra io ohatra zany ny herin'la razana karakarao tsara araka ny tokony ho izy izy fa io ny mpanalalana anao amin'andriamanitra zay nahary sy namorona zao ny fitenin'ny razana finosy lamba ny maty na hitana tsy hita omeo any anaro ihany ny velona na ino izy na tsy ino fa tsy fantatra ao zay anana tsy iny na ny velona tsy mimemboninahitra na ny maty tsy mifinosin-damba de finosy lamba izy karakarao tsara aza miady iady alamino mihitsy ary io misy tombony be nge zany anaovana famadia zany vita mbany gabone nge ohatra hoe gabone moa nylazako azy dia raisinareo ohatrany hoe anina fa vita mbany gabone fa jereo nge ny gabone any ambany vohatra raha misy miasa saina amin'io zany io na ho divitra ohatrany ahoana io na anirinininina sy ninona na efa boboka ohatrany ahoana fa rehefa hoe anao famadiana vita vaovao hatramin'io hoe ho aiza vita zany hoe ntiako tenenina hatramin'ny zavatra farany bidika indrindra ny trano moa dia efa tsy resahana ntsony ny fivoaran'ny trano ny hatsaran'ny trano ny lokon'ny trano ny firindran'ny trano ny dioan'ny trano ao anatin'ny rehetrarehetra sy ny tarin'ny ray manontolo ny tanàna vita hatramin'ny gabone ozy a ary rehefa vita amin'izay ny eo la tranondrazany iresahana io vita tanteraka amin'izay reo mba jerevo amin'izay daholo koa la taranaka namadika rehetra iza ny nanokatra orinasa iza ny nanokatra tsena iza ny nandeha hitady andro hoe divana fototra trano iza ny namoaka fiara vaovao iza ndray ny nampitombo nyvarotra fanaony iza ny nanomboka nahavita hoe zay ray aman-drenindretraka mbola nahavita ny adidy tsara tamin'nyrazana tafa daholo ny zanany fa matotsika amin'izao fotoana manomboka misy mikororosofana misy manomboka manary la adidy misy manomboka miala amin'la andraikitra misy manomboka voalemilemin ry lavakanjo ary amin'ny sisiny ary dia inona ny efa rano ndrazana ho ny devoly tsy azo kitikitihana ho n'io fa ianao zany nyvoaka tamin'inona voaka tamin'ny vato amankazo manina koa rehefa maty raha tonga dia dezosena dia alefa atao ahodina vadika mortadelona atao tsaka dia nitaolana amidy fa lafo be reny fa lemilemen'ny olona mizavatra ohatra anao dia nyfomba ndrazanao mihitsy no elan'ny olona elanao ianao zay nivoaka avy amin'ireo ndray nylazan'ireo fa devoly devoly be mazavazava tsara aminareo amin'izay ngamba zany lizy zao dia io miadiady io izy a tena apetrao tsara araka ny tokony ho izy apetrao tsara araka ny tokony ho izy ajanono mihitsy la adiady ataovy zay vanana raha manomboka hitetika famadiana fotsiny ohatra zany hoe amin'ny heritaona dia zao dia efa nyfamori dia mahaiza ami'nyraha iny tsy mitovy avokoa ny farim-pananaanareo fa za tsy mihino an'izany hoe nisy olona zany hoe nyroahana tsy piraitapotsiny fa tsy nanam-bola tena resaka olona tsy mamadika zany tsy empoka aloha amin'ny mevoko zany bonga manjo amin'ny tena faty tsy emby aloha amin'ny manamanjoa olona tsy mamadika manely an'izany tantara zany fa tsy mariny zany tsisy an'izany zany hoe roahana tsy piraitapona tsy miditra ao ampatsandrazana fa zao koa azadinoiny mahatonga ny olona tezitra dia la olona le hoe zay tsy mamadika ko zay verangah tsy levinao dia zay andohatra inona zay koa efa mivavaka zay ino ny mahatezitra ny olona ianao rehefa haka n'la lovandrazana amaritra tany ianao mivelatra ohatra ny orona mivelatra ohatra ny tavy be atrano fa rehefa mba angatahana vola kely anaovana adidy ianao miorona tahaka ny orona tsy makany an'olona ianao milaka milaka akan'ny olona ianao vao milaka mioaka zay no mahatonga ny olona tezitra aminao kosa ianao raha andova ao an-tanàna loza mihitsy amaritra tany anany ery ananina anah koa ny ery anana anany ery anah daholo reto fa ianao reha mba asaina anao adidy any ampiangona anao mandany firipolo tapitrisa dia vola kely roa etsy telo etsy kely mba anaovana didy ny takina aminao misy tsisitra ohatrany ohatrany sifotra voadaky ianao amin'izany zavatra kely ao anatin'ny dimy taona na fito taona na sivy taona raiky ambe folo taona ny takina aminao ianao nefa isaka laadina isaky ny sabotsy na isaky ny fotoana hafa rehetrarehetra amin'izany volosandry lavakanjo ohatrany ianao mazoto mihitsy fa nyrazana ny sehoinao le mitondra n'le raha ato anatinao mbola averiko foana fa raha n'ireo ny ato anatinao ahoana ny natonga n'io rahanao io
I dada sy neny no nitambatra, dia nirahany dada sy neny zany lasa any aminao. Ny endrika entinao izy ranjazana mihoatra, ny endrika entinao, endrika olon-kafa, ny aina mombanao, dinitry ny hafa, tsisy anao mihitsy eo zany na ny kely aza. Sy vao ompiana aza asarana ny hafa fa manontolo sisa ho atolotra amin'ny fasana. Tsy misy anao ho na ny kely, io tarehako tsy tarehako fa fitambaran'ny endrika dada sy neny. Io vatako tsy vatako fa fitambaran'ny rahany dada sy neny. Ny taleta ananako tsy taletako fa fitambarany avy any amin'ny razambeko ny tonga ato. Ny saina sy ny hevitra rehetra ananako any razambe daholo zany fa tsy anahy, tsisy anahy eto. Dia misy olona zany mba ohatrany hoe mba te hiambo kely fa navita zavatra dia herim-po fa tsy lova. Herim-po fa tsy lova hoany e. Izy zany mba dia teny hoe mba tena nisasatra mihitsy izy zany nanao an'io. Fa ny fitahin'ny razanao anao iny, ny taleta nomenanao nazahoanao an'io, avaiza daholo zany. Azonareo tsara amin'izay angamba izy zany zao hoe ahoana le tontolon'le razana eo anatrehan'le le andriamanitra zay ivavahana, aiza ho aiza ny toeran'izay, ahoana sy ahoana avy ny tokony azo atao. De rehefa mamadika koa ataovy marina tsara ny kofe, avy any ambany io no akarina, avy any ambany no akarina, dimy na fito. Hoentina kely mihodidina tsara amin'ny fasana aloha izy mba ho tamana le fanahany. Dia resahana io a misy fotoana kapohana kely zay kapoka vao resahana. Dadabe tena mba jereo reo angava tena kôpy anao hoe mba hananinanina kely eo izy, azonao le fitahiana rehefa avy eo. Dia io samy manany fombany, misy ny hoe ny razambe no mivoaka farany dia izy miditra voalohany, misy ndraiky io le hoe ny razambe no mivoaka voalohany fa izy ndray miditra farany, izy ndray maniditra any. Samy manana fomba ny olona tsirairay avy amin'izay. Fa zao fotsiny aza tonoina, rehefa mivoaka izy dia mivinanto vavy aloha mba mepofopofo azy. Izay vao trotron'ny taranaka sy ny zanaka aman-jafy. Vinanto vavy aloha mepofo mba mifakalala dia ny mbola velona. Satria le vinanto vavy iny ilevinao hiditra ao. Dia efa mba mifakafakalala aloha. Mba mifakafakalala aloha izany hoe ity le razambe hay ity, izaho ndray mivinanto vaovao eto ary. Dia mbola velona izy fa tsy hoe rehefa maty vao hoe misy faty mitsolatsolana miditra tsy ahoana tsara moa le izy le hoe ary ndeha ho aizy ty faty be milejolejo dia hoe tsy ho aiza tsy ho aiza tsy hohany ary kala loza be mandramaty. Nanerina mihitsy ny tao am-pasana satria tsy mifakalala tamin'ny mbola velona le vinanto vavy, tsy mba nandray an'le razambe, tsy mba nanao adidy tamin'le razambe, tsy mahafantatra izay razambe. Maty ony dia andeha hiditra ao amin'le fasana, tonga dia avao am-pasana nisy feo nanerina. Ary ndeha ho aizy ty faty be milejolejo. Dia le anankiray niditra andeha ho ampidirina indray namaly tsy hohany ary kala loza be mandramaty. Dia navoaka le faty nasorina fa tsy nampidirina tao. Fa dia mbola velona dia avela hifakalala. Trotro an'le razambe aloha. Za le maka taranaka amin'ny zanakareo, za le akany zanakareo taranaka moa zany e. Satria vinanto vavy, za le akany zanakareo taranaka, za le hiaraka aminareo ao ratray. Dia zay vao trotron'ny zanaka aman-jafy amin'izay izy zany mba hiempitany le inona, le hery, le fitahiana, le pouvoira. Zay no ataoko hoe fantaro tsara le fomba anareo sy mitety ara-pirazana anareo, fantaro tsara io. Fa ao anatin'ny razambe ao misy olona grand ao, misy ngeza ao, misy olona goavambe ao, misy pahay zavatra be dehibe ao. Nareo mety nanana mpanao odibiby, mety nanana mpikabary, mety nanana mpanao mozika, mety nanana mpanao asa tanana, mety nanana mpanandro, mety nanana mpamora zaza, mety nanana mpanenina lambalandy. Fa tsisy fantatrareo taranaka tsony zany taty aoriana, nefa le raha ny lasa anareo, le taleta ao aminareo fa nareo ny tsy nahalala dia maty momoka le zavatra. Maty momoka le zavatra fa mba fantapatarina le izy, tsy kilovina tsara. Dadabe ranona etsy amin'ny ilany atsinanana etsy, i bebe ranona ato amin'ny ilany ambany avaratra ato, ny anona ohatran'izao, ny anona ohatran'izao, tika moa le mpanandro be ty, ay ianao efa manomboka tsy, ianao raha tsy nianatra fanandroana akory, ahoanary ianao zany nanomboka nalalalala hoe ry zany raha atao an'izao a, ty zao naminanana, ny antokokitana anina, makarianana, misy tika zany mataonao manana fahalalana fototra amin'ny fanandroana nefa mbola tsy nianatra an'izany, sao dia mba reincarnation any dadabe ary ny tenantsika fa aloha aloha andeha iresadresaka tsy voarazoky e, mba karakarao raha angaha le bandikely a. Aza mba mialy zany mihitsy amin'ny adidy amin'ny razana sy ny tanin'ny razana. Na kristianina ohatra ny ahoana azy ianao?
Uetan pastir ande berbeda, nore batungan ladom, tanah sofeton tarana kerenu, asamba mana timu nitanin razan, famar nintun kirin, asamba mana tim tan razanau, arzainu bulan razan, aloka not seni sitiaru jatuh zaitsa vida suam tan napi, bayin nia fano ma pitan rewan le tarana kereva viu. Ina numena wando tarana kreo, ina napetaka wando tarana kreo, ina tsun nufata treo amze tantaran sun fumban sun mai zaz, razo fanandru ya ina zau, un tiktok sun nak tok te zai mapala zaz, te di vudi, te le tia na tala wotram pita ka tsai nom tsam bikin na misi manaik ta sama ninren, san si zan yan le tarana kam zau ton, karat sun misi ninan bawa pita tsikam re tarana kreo te in, fo mai reo feri. Son fotonan zany dary efa misy generation fery tao aloha tao amin'ny tatabe efa fery tao amin'ny tatasineny efa fery satria nahoana efa voataiza tamin'ny karazana zavatra ivelan'ny fomba sy ny fanaonetan-drazana tsika dia nanompoka na vila ny eritreritra sy ny saina hoe asa andeha volona tsika fanompotsavina tsika tsika efa tsy manao an'izany intsony ny andro izao efa mazava. Fa zao nareo androany resahako mazava tsara efa imbetsaka ny resaka momba an'ity tontolon'ny razana sy ny fanasany tariny tia fa zay ngamba vao tena nazava tsara aminareo izy manompoka androany hoe zany andriamanitra zany e dia ohatra ny rezoana wifi be anankiray matanjaka be manana connexion tsy mety tapitra zay ny fijery azy dia ianao raha tia hiconnecta amin'ny wifi io dia afaka miconnecta ianao ary matanjaka be mihitsy ny debiana téléchargement ao raha ohatra ka anao ianao. Fa zao mode passe-ny io fahamarinana zay ihany rehefa mbola mandeha amin'ny fahamarinana ianao na inona ivavahanao na inona na aiza na inona ataonao na inona ka manana ny fahamarinana ianao andriamanitra io dia mahazo an'io connexion matanjaka be io foana ianao zay mazava tsara aminareo mihitsy ngamba izany zao tsara petrapetraka ny zavatra rehetrarehetra. Na koatra zay inona koa ny tsy voalazako ay le hoe maty afo rehefa mamadi-drazana tandremo maty afo e tandremo maty afo e anteriko tsara zay tandremo maty afo inona le maty afo misy mamadika zany eo an-tanàna sokatra zany le fasany ianao maty afo tsy mba nahavelo lafo nanasana olona akory fa dia andeha anara ro paty kely eo an-tanàna ao sokatra le fasanatsy an-tanàna fa madiana andresahako a dia misokatra le fasanatsy an-tanàna efa isokatra ao an'le misy an-dadabe andora agnay vidy lamba dia mba hamono an-dadabe na anjavo ny dadabe eo vao mifanontany hoe fa ahoana menatra izyko ianao ve olona matretse be olona deba be dia ianao andeha anara ro paty maninona raha mba namely lafo teo an-tanàna mba nanao tatana kely mba nanasa olona mba naka mozika andritiny ary mozika alaina ho zany taralila sy ny lokanga ny tena tiany io razany io raha iresaka amin'io anao dia io ny tena tiany taralila ny lokanga ny angorodao ny godry reny ny fanaovana azy dia mivalia sy ny lokanga mivalia moa iny tsy dia eny loatra iny raha hoe entina mankeny amin'ny fasana fa reo zany ny zavatra tena tiany ary raha tena hiantso an'la fanasy la fitahiana ianao a raha misy mibapampa ataovy ao an-tanàna mibapampa fa mibapampa aza hoentina eny amin'ny fasana taralila hoentina eny amin'ny fasana raha tena ampiresaka azy ianao taralila sy ny lokangany aloha andeha fa ny babampa aja babampa ilaina amin'ilay ny babampa satria ino manko fanaovana an'le iny ity le mozika martial le manaitahitra anao tsara ao anatin'le a mirafitra mihitsy ianao manao an'le latsy tanana sy ny sao de mipika anao rehefa mandeha ny babampa fa raha hoe vao mahay moa misy hoe afaka mifandimbena tanàna koa mitaralila sy ny any milay zany fa le faso e fa le mova mandeha baika koa tsy maintsy efa matevitevana zany rehetrarehetra zany fa ny fitahiana dia ho avy ary ny fanambinana dia tonga ny vola dia anaraka e fasika amin'ny vola vasika e dia alefaso fa ny babampa tsy dia tsara loatra ihany reny eny amin'ny fasana tamin'nyloha hevitrintsika mahakasika ny mozika efa nazavaiko lava be zay mampitsoaka fanahy io babampa izy dia bon zay zavatra migoinka zay mampitsoaka fanahy zay fa ny taralina zay rehefa tena ampiresaka azy ianao
entara lila sun lukanga nuit nene fasan zany zany akory tsy midika ve dia tsota iny razana ndray raha efa ntondra papampateria pazana zao dia misy ndray enjy any tet fa ny fandavora rina ny fomba sy ny fanao tao ny zava-dehibe ny fifandraisanao amin'ny razanao ny fifankatiavanareo menakavy ny fahaizanareo miraina ary indrindrindrindra ny fandehananareo amin'ny fahamarinana iny le mot de passe azahoanan'le wifi ben'andriamanitra zay zany le feny fa raha mbola mahavita ianao ho avy ny fotoana ho azy mbola hikarakara rehetra rehetra e dia efa mba ezao arak'izay tratra io afaka miantso babampy ianao atantana hoe mety hitengo anao alohany ilay tsisy babampany ary fa tonga dia ataonay taralila sony lokanko tena mampirevy ireo rehefa tafaraka eo an-tanàna eo ny taralila manko tsy hoe rahiry zalamy manao azy misy bandy efa da eo na dimy lahy tonga dia miaraka ny taralila daholo samy manany fomba filalaoany azy eo reo fa mirafitsy ifeo io dia ataovy a tateraso amatsara dia mirary ny soa mirary ny tsara indray ho amintsika menakavy satria tonga ty avetra faran'ny fandaharana moa zany zay amin'izao fotoana dia ny tena anteriko kely fotsiny a misy an'lenyle hitanareo le hoe mamadika dia avy eo ohatrany hoe nidirandoza le olona mailo tsara amin'ireny ny olona mpidirina pasana tena jereo tsara amin'ny atsipiriany iza fa mody misy hoe fianakaviana lavitra ny sasany nefa amisavy mihitsy ny tanjony ao miaraka amin'ny fanahy maloto izy amin'izay so dia petraka matsy mifanena hoe dia aiza le herin'ny razana ka le miaraka amin'le fanahy efa lalao maloto mihitsy zany izy efa famisaviana e tsy ny herin'ny tena no anaovany an'io dia amisaviana ao nareo menakavy dia vita le famadihana dia lasa idirandoza misy maty ndraindray tolakandro ndraindray koa nareo mandeha tsisy jiro tsy manandro fa tonga dia mamadimadika fotsiny mamomofasana fotsiny dia lasa idiranandro amin'izay fotoan'izay iny zany mba jerevana tsara antitrateriko kely faran'izay mailo tsara ao zay amin'ny olona mpidirina pasana tsy ny olona rehetra io dia andeha hitsofotsofoka any ampasanareo any zany hoe tonga ny famadiana dia hoe tapaka sy namana ny natsona dia tapaka sy namana dia hitsofoka ao amin'ny fasana zavady any avako saripady ty fehvanantsika dia atreto amin'ny varavaram-pasana ihany fa ny ato anatiny ato tsisy hidiranao tsony kosa aloantsika samy mbola velona no miaraka fa ny ato efa tontolo hafa saropady io satria misy olona tonga eo amisavy anao fotsiny mihitsy ny diany manao tolakandro na mitsikilo hoe inona nyfanidipasanao dia hitany dia asoriny laza anao va nyfanabanahana zany ny fasana nareo menakavy ny voa ao ka sami mitandrina sami mailo mahery tsy mody tsy elavelona raha mali laza ny fe azo tokana ary tandremo any ko fa nylemilemindradity any e no nahafaty andravorony tsy voaray any lelapitana ny trondro raha nahaina nakombina ny vavany tandrina tsara amin'ny zavatra rehetrarehetra dia mirariny soa mirariny tsara tompo fambia ty avetra faran'ny fandaharana ny tenanay a makasitraka antsika menakavy naharitra ny ahinao hatramin'ny farany izay dindinika everina ho nahsoa everina ho nahtsara elatsiny elampondry ety amin'ny famaranana amin'ny fandaharana raha mety nisy teny mety hoe nanindrona mety hoe nandratra mety hoe nanohina mety hoe narary na nahakasika ny zorondambany tsirairay a araka ny teneniko foana hoe zay mandray azy ny tompony a kanefa ny felatsiny dia tsy maintsy apetrako ihany satria mety ho ananatsiny avokoa ny zavatra rehetra tompoko tsy tonga lafatra ny tena kanefa everiko fa ohatraohatra zay ny fombafomba tsaratsara kokoa iresahana azy mba voaray anareo tsirairay avy ny teny rehetra zay tiana ampitaina sy ny hevi-dehibe zay tiana nyvoaboasana teto dia mirariny soa mirariny tsara mba ho amin'nyherina an'io tahaka an'izao indray sika rehetra ny ombiny eto a mankasitraka ny toady tao amin'ny lafin'ny sary erika no tao amin'ny lafin'ny feo a ianareo rehetra ny anivon'ny tokantrano zay mpanjoy sy mpanaraka tsy tapaka ny fandarana havitafo miaraka amin'ny anykoay rehefa lahady tahaka an'izao soava tsara ten'andriamanitra indrindra tompoko mandra-peona daholy ary Tira, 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 tira